Ivanao Calvin, afaka mba ampahafantarinao anay ve hoe iza moa ianao a ary inona le atao hoe monde parallèle? Faly miaraba anareo koa ny tenako a. Za dia Calvin, valo amby roapolo taona, misehatra amin'ny resaka informatika. Za moa zany dia nanjato fianarana tao amin'ny École Nationale d'Informatique, Université de Fianarantsoa, dia manana maripahaizana ingénieur en informatique amin'ny généalogie les bases de données. Ankehitriny a dia miasa amin'ny monde parallèle. Inona moa zany hoe monde parallèle? Ny monde parallèle dia orinasa. Orinasa misehatra amin'ny resaka informatika, amin'ny resaka digitalisation indrindrindra sy numérisation. Ny service ao amin'ny monde parallèle moa zany dia resaka marketing digital indrindra, dia amin'ny resaka intelligence artificielle, eo ihany koa ny développement ny application web sy ny application mobile. Afaka milaza ary ve anao a projet anakiray nataonao a ary ny fomba ahoana ny fomba nentinao a nanatontosana an'izany asa any a ka hatramin'ny voalohany a ka hatramin'ny farany? Ny asa nataoko tao amin'ny monde parallèle moa dia ny resaka création na site web ny monde parallèle izay efa hitantsika any en ligne, afaka consultetsika anao en ligne. Voalohany indrindra moa zany a, en tant que développeur tsy maintsy misy ny procédure arahina alohan'ny hanaovana ny application na site web ohatra zay. Dia ny étape voalohany natao a dia tsy maintsy manao inona daholo ny récolte de besoin, inona daholo ny besoin ilayntsika, inona daholo ny zavatra tokony information tokony ho afficiena na information tokony ho apetaka ao amin'ny le site. Dia faharoa manaraka an'izay ny ao amin'ny design, resaka design zany hoe ahoana ny hitondrantsika, hitondrako a, hitondrana ny design, ny design le logiciel. Faharoa manaraka an'izay ny resaka maquette, tsy maintsy jerena manokana hoe aiza daholona daholo ny maquette a, ny maquette tokony hamboarina ahafahana manamboatra an'le logiciel. Vita zany a dia à partir an'le maquette zany no ahafahana manao ny intégration zany hoe intégration an'le maquette a amin'le site web. Dia vita an'izay a dia mandeha amin'izay ny développement an'le logiciel. Dia arakaraka an'le fonctionnalité izay ilaina ao anatin'le logiciel zany. Dia amin'ny farany a atao hoe déployéna zany le application a mba ahafahana mametraka azy any amin'ny en ligne, zany hoe any amin'ny hébergeur zany. Afaka lazainao amin'ny fomba tsotsotra takatry ny olondrehetra raha ve hoe inona ny atao hoe logiciel? Ny atao hoe logiciel dia fitambarana rindra-baiko maromaro a, zany hoe fitambaran'ny algoritma maromaro a mba ahafahatsika mahazo résultat anakiray. Izany hoe misy langage zany a ahafahatsika mifampiresaka amin'ny machine mba ahafahatsika mibaiko an'le machine zany a partir an'le langage mba hamoahany résultat izay hitadiavintsika. Dia Calvin ve manana olona atao modèle ao anatin'ny tontolon'ny informatika? Atseto aloha tsy maintsy misy ihany ny atao hoe référence na hoe mba ahafahana misinspire amin'ny asan'ny olona anakiray na ohatrazay. Fa atseto aloha mbola tsy manana hoe iza ny tena olona hoe akako tahaka. Fa za zany miezaka foana ny manatsara ny kalitaon'ny fahaizako a, ny sy ny miezaka foana koa ihany koa a za amin'ny mba ho fakatahaka. Afaka zavainao amin'ny fomba tsotsotra raha ve ny atao hoe développement web sy ny développement mobile? Ny développement web ny mampiavaka azy a voalohany indrindra dia ny langage de programmation ampiasaina.
Ary ny faharoa manaraka an'izany ny langage de programmation, io ihany koa ny outil ampiasaina aminy. Ny application web dia application izay maha web azy dia mila navigateur zany tsika mba hitorinivatsy mba ampiasaintsika azy. Ny application mobile dia application zany hoe installena izy, installena directement amin'ny telefona. Tinao ve le asanao amin'izao hoe fa inona ny antony? Eny, tena tiako tokoa ny asako amin'izao. Ny antony voalohany indrindra moa zany dia ny informatique dia métier d'avenir, c'est zany voalohany indrindra. Dia faharoa manaraka an'izay ny sehatra ny informatique dia asa azo tsapahitanana, zay zany nitiavako azy. Ary mahatsapahitanana azy zany dia hitanao ny résultat, ny vokany ny zavatra vitanao dia anisan'ny mahafiera ny développeur ihany koa zay. Afaka mpafantaronao tsotsotra ve hoe inona ny atao hoe développeur ary inona tokoa ny asan'izany développeur izany? Ny atao hoe développeur amin'ny ankapobeny dia olona nanaraka ny lalam-piofanana amin'ny informatika, izany hoe nanaraka ny sampana mahakasika ny resaka développement logiciel zany izy, zany hoe branche manokana mihitsy zany eo amin'ny resaka informatika. Olona nisafidy an'izay zany. Dia ny asan'ny développeur moa zany, en tant que développeur zay izy dia développer logiciel zany izy. Mety ho arakaraka ny safidiny, mety ho application mobile, mety ho web, fa ny tena asany zany dia miasa ao anatin'ny mandrindra ny lamina sy ny code rehetrarehetra ao anatin'ny application anakiray. Raha misy ny olona te mba androy an'izao lalana nataonao zao dia inona ny toromarika na torohevitra mba atolotra ho azy ireo? Ny torohevitra atolotra ny izay manam-paniriana anao développeur toa zany dia voalohany indrindra aloha dia ny fitiavanao n'le asa. Mila tianao aloha izy voalohany indrindra hoe zaho tia ho développeur, tiako le asa, zay aloha voalohany indrindra. Faharoa manaraka an'izay dia mila mitady ny toko hoe école na université na centre de formation ahafahanao manaraka ny fiofanana mifandraika amin'izay. Dia faharoa manaraka an'izay amin'ny fahatelo farany zany dia ny faharetana, mila faharetana tokoa ny développeur.